Mamerina fiarabana ao antsika rehetrarehetra indray dia miverina kely eto kasika an'io sujet zay ho resahako napetrako eo aminareo io. Gaga be tiako tenena aloha zany dia efatra maraina no hitako le sujet dia hitako le resaka nanderaka ny Facebook hoe nivoaka zany ny didy ho an'le rangahy zay voalaza fa nanolana zaza notaizany tao amin'ny toby ary nandritry ny enim-bolana izy no nanolana ny zaza io foana farany tsy nazaka intsony le tovovavy kely dia nitaraina tamin'ny mpampianatra azy. Dia izao zany no tiako tenenina. Déjà aloha tsy fantatro tsy hita ao anatin'le vaovao mihitsy moa zany hoe firy taona le zaza fa na izany na tsy izany dia isika ve reto dia manaiky hoe zaza na olana dia roa taona soa le mpitsara milaza hoe na izy nanao dia saziana farak'izay mafy na izy tsy nanao rehefa ohatra ka tsy ampy ny profo ilazana fa tsy nanao izy dia ataovy afaka noho ny fisalasalana fa tsy hoe hitanao fa nisy ny profo fa nataony ny fanolanana zany hoe reconnu coupable izy ampy ny profo ilazana zany fa nanao ny heloka izy dia ho saziana roa taona hatrany maizina. Mbola misy miteny koa na sasany hoe sazy miantona za aloha tsy sura hoe sazy miantona le izy fa na izany ary pour moins que ça zavatra tsisy dikany akory le lazaina hoe complot ny namonona ino moa tsy saika hamonona ny andry rajoela le Apollo 21 folo taona hatrany maizina no azon'ireo olona roapolo taona hatrany maizina nefa ny tsisy fatolona tsy hoe voaolana i andry rajoelina na hoe voakitika ny volondohany na hoe efa nisy zavatra natao fa ity tovovavy kely ity izay tsy mbola ampy taona dia hita ny Fitsarana fa ampy ny profo ilazana fa meloka le rangahy qui plus est mpiandry raha mbola mba olon-tsotra izy zany dia mbola hoe nidirany devoly fa ity olona ity dia mpiandry c'est-à-dire censé être olona mpivavaka, olona matahotra an'Andriamanitra, olona mitory-teny, olona mametra tanana manala devoly kanefa dia izao ny zavatra nataony nanolana nyity zaza nitaizany ity. Manararoatra hoe ny reniny ity zaza ity tsy avelona anazy ity zaza ity zany ato dia nampiarany ny filany tao ity zanak'olona nandritry ny enim-bolana infraction continue zany. Raha ohatra hoe indray mandeha hoe nataony ohatr'izao fotsiny fa imbe debe nilaza manko amin'ny vaovao sasany hoe nandany fiampanganana azy izy nilaza fa tsy marina zany fa quoi qu'il en soit ty verdict amin'ny Fitsarana ity dia milaza hoe lazaina fa meloka izy saziana roa taona hatrany maizina ao anatin'ny code pénal misy fourchette de peine dia maninona no roa taona fotsiny no niraisina nefa arak'ile tenenina io olona eritreretina hoe saika hamono efa tsy hita akory hoe inona ny tena famonoana fa tena chimère le hoe saika hamono filohan'ny repoblika folo taona hatrany maizina folo taona be zao. Nisy olona hoe nanimba le sekoly manara-penitra na maky fitaratra folo taona be zao. Hitantsika tsara io Roly Mercia sy Berija tsy namono olona tsy nangalatra tsy nanodikodim-bola-panjakana 44 mois de prison dia ity olona nanolana zaza tsy ampy taona nefa traumatisme ngeda be ho an'le zazany zany
potika angesy ny fisainany amin'izany potika ny avenir na izy traumatisé any amintsika tsy misy suivi an'izany zavatra any ary nanisy arany tokony faizina mafy raha manao recherche nareo ao amin'ny Facebook hoe fanolanana zaza tsy ampy taona dia gaga nareo hoe be dia be mihitsiny ny kahana fanolananao inona mahatonga an'izany satria tsy andraisana fepetra entitra koa ireo mpanolana rehefa tratra sao ty dia hoe roa taona hatramaizina nareo hoe adala ina koa ny dikan'izay roa taona tokony 20 taona mihitsy ny angamba tokony 20 taona mihitsy fa saingy tsy izay moa voalazany lalàna tsy afaka anao mihoatra ny voalazany lalàntsika fa farafahakeliny 5 taona na 9 taona 9 taona hatramaizina ny natao anazy satria 5 à 10 ans peine olona namaky fitaratra ve sahanareo mpitsara ao anosy ao manao SAZY hoe namaky fitaratra teny amin'ny sekoly manara-penitra dia hoe 10 taona hatramaizina tenareo ve dia tsy mba menatra 10 taona hatramaizina dia ity zaza voaolana ty dia 2 taona hatramaizina asa iza loatra mpitsara nanao an'io zany dia mangataka hoe iza le mpitsara nanao an'io dia iza ny parquet nanao an'io fa tokony manao appel avy hatrany ny parquet dia iteny indray zany zareo hoe ianao koa mpitsara taloha nefa ny anakiana didy mpitsarana fa maninona koa moa zany ny didy mpitsarana ao Madagasikara ny tsy azo kianina baiboly ary mbola misy critique hoe à gauche à droite mbola misy version misy thèse antithèse koa ny didy mpitsarana voakanareo mpitsara ny tsy azo kianina fa amin'ny fomba ahoana no tsy azo kianina ny didy mpitsarana zany zao lalàna tokony hovana mihitsiny tokony asorina ao anaty lalàna sy ao anaty code de déontologie sy anatin'izay lalàna rehetra misy ny hoe tsy azo kianina ny didy fa tokony kianina tokony kritikena tokony décortiquena ary tokony alaina ambony ambany mihitsiny ny didy mpitsarana mivoaka hojerena hoe mitombona sa tsy mitombona rariny sa tsy rariny araky ny lalàna sa tsy araky ny lalàna ary raha hita fa hoe injuste le didy dia tokony miova koa ny lalàna hoe ny mpitory dia afaka manao appel ka mampiova ny didy mpitsarana satria tsara fantatrareo fa raha vao tsy manao appel amin'ny parquet zany hoe ny fampanoavana amin'io dossier io na amina dossier rehetrarehetra dia tsy miova le didy mpitsarana mikasika ny SAZY fa raha ny mpitory no manao appel dia ny onitra fotsiny no miova zany hoe raha ohatra zany na azonitra je sais pas ohatra hoe 1 million d'ariary na 5 millions d'ariary dia tsy ampy zany fa tokony 100 millions no raisiny onitra dia manao appel izy dia ny onitra no miova any amin'ny appel fa raha ohatra ka hoe tomany le zanako raha ohatra ka hoe manao appel amin'ny parquet dia miova manao appel amin'ny parquet dia manao appel le mpitory dia miova le onitra mety hoe miakatra ary mety miova koa le SAZY mety hoe miakatra nanao appel ve ny parquet tamin'ity dossier ty ary raha tsy nanao appel amin'ny parquet dia tokony manao eto zany ny lana ny parquet général sy ny procureur de la république ampanao appel izay ministère public izay fampanoavana teo amin'ny dossier io fa zao aloha dia tena tsy azo ekena za dia tena miteny tsy azo ekena ny zavatra ohatr'izao ny tena hoe miangatra injuste loatra le didy mpitsarana rehefa zavatra tsisy dikany gadragadraina fotsiny le olona rehefa zavatra tena hoe miakina amin'ny ain'le olona ohatr'izao zany zazy zany tena tokony hoe naseho mihitsy zany hoe tena nandray ny andraikitra ny fitsarana onitra ve le 500 000 ariary salamandy fa raha hoe 500 000 ariary fotsiny ny onitra dia io mbola afaka miakatra fa na izany ara dia hita mihitsy hoe na le mpitsara nandray vola na le mpitsara tsy niteraka na le mpitsara tsy natera-behivavy matoa manao zavatra ohatr'izany
Ary zany dia miteny hoe io ataonareo mpitsara manao zavatra ohatriny ihany mahatonga anareo ho halan'ny olona satria rehefa mpanohitra rehefa zavatra tsisy dikany dia ataonareo enjana be le sazy ary tena hiatraketrahanareo mihitsy le olona satria nareo matikena maso sy misolelaka amin'ny fitondrana fa rehefa zavatra ohatr'izao miakina amin'ny fiainam-bahoaka tena hoe zaza tokony ho arovany fitsarana dia tsisy rarahinareo anazy misy manome volanareo any dia zara fa sazy nomenareo ka mieritrereta fa vao fantatra izy nanao an'io didy io dia miteny zay aloha fa le zanako koa any tsy mitomany dia avelako kely indray aloha nareo fa tena mandreraka be ty zavatra ity mbola ho hitantsika nytoy an'io zay fa mandra-peona daholo dia misaotra nareo hatrany nanaraka